Eny ary tompoko, manolotra ny arahaba ombam-pirariantsoa. Avy hatrany dia ny sarin'ny zanabolana no hojerentsika voalohany. Ahitana andian-drahona ny fari-dranomasina afovoany andrefan'i Madagasikara sy ny tapany avaratry ny Nosy, izany hoe mafimafy ny orana amin'ny faritry ny tapany avaratra. Ahitana andian-drahona matevina ihany koa ny fari-dranomasina atsimo ka noho izany dia mila mitandrina hatrany ny mpanjono an-dranomasina amin'ny morontsiraka atsimo fa mbola ho avy ny avin'ny onja. Matanjaka kosa ny alizay eto Madagasikara, izany hoe miha mangatsiaka ny andro manomboka androany. Araka izany ary dia toy izao manaraka izao ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 29 ny volana jolay 2017. Hanorana ny faritanin'Antsiranana sy Toamasina fa ho mafimafy izany any amin'ny faritra Atsinanana any. Hanorana tandrifindrahona kosa ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro. Andrahona ny andro ny faritry ny afovoan-tany fa mety ho arahana erika izany indraindray ny amin'ny ilany atsinanana. Hibaliaka be kosa ny masoandro ny amin'ny faritra sisa na dia ho lalovan-drahona aza indraindray ny amin'ny faritra afovoany andrefan'ny Nosy iny. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro. Tahaka izay ihany koa ny faritra afovoany andrefan'i Madagasikara iny. Ho lalovan-drahona ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany fa mety ho arahana erika izany indraindray. Hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny faritra sisa izay tsy voatonontsika teo. Ho amin'ny rahampitso ny maripana notombantombanana aty amin'ny afovoan-tany dia manodidina ny 10 na 11 na 14 degre, ny faritry ny morontsiraka kosa dia manodidina ny 18 hatramin'ny 22 degre selsiosy. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia misy fidinany kely ny maripana, 32 ny ambony indrindra hitantsika any amin'ny faritra Boeny any. Ny any amin'ny faritry afovoan-tany iny dia manodidina ny 20 hatramin'ny 21 degre celsius ary ny morontsiraka manodidina ny 26 hatramin'ny 31 degre celsius. Dia omena fafapo hatrany ianao raha mikasakasa hivoaka ivelan'i Madagasikara. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Johannesburg, Milan, Maurice sy La Réunion any. Ho lalovan-drahona kosa any Paris sy Nairobi. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Seychelles sy Comores. Ny any amin'ny faritr'i Bangkok dia ahitana oram-baratra. Dia izay izay no azonao aroso tompoko. Mirary anao hanao faran'ny herinandro mahafinaritra izay ekipan'ny Météo Madagasikara ety Ampandrianomby ary mamehy fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.